Manahoana tompoko? Saika mba hanontany anao izahay satria manam-pikasana manana projet hivady izany izahay mivady dia saika hoe hitrosa izany izahay mba hahafahanay mivady dia mba te hanontany hoe inona avy ny dossier ilaina raha ohatra hoe hanao prêt bancaire, hanao prêt ato aminareo izany hoe hindram-bola ato aminareo dia inona avy ny dossier mila fenoinay? Miarahaba tompoko, tsotra dia tsotra an, manao prêt bancaire eto aminay. Ko raha tsy vola adala tompoko an, tsotra dia tsotra. Mila avis d'imposition an, mila trois bulletins de salaire, mila fantatra hoe ohatrinona ny karamanao fa tsy hoe mikarama 20 000 ariary ianao dia hindrana vola 4000 euros aty aminay. Dia raha tsy voaverinareo io dia iza no handoa an'io? Za? Za nga frère de ta mère? Dia izany hoe mila bulletin de salaire izany ianao an, dia mila ny compte bancaire anao koa izany, mila fantatray ny compte bancaire anao an, mila justificatif de domicile hoe aiza ianao mipetraka raha sanatria izany tsy voaverinao ny volanao dia hongotanay miaraka amin'ny fotony ny tranonareo an. Firy ny efitry ny tranonareo an, firy ny fefy manodidina anareo an, a pétrole sa jiro no ampiasainareo an, izany mila fantatray daholo fa tsy hoe alailana fotsiny ilay vola. Mila acte de naissance an, mila acte de décès an, raha mbola tsy maty ianao dia fianakavianareo efa maty izany afaka hindraminareo aloha ny acte de décès-ny an, ilaina kosa anefa fianakaviana tena efa maty ara-dalàna tena hoe efa misoratra hoe ho faty an, fa tsy ilay fianakaviana efa maty izy anefa mbola misoratra any amin'ny liste électorale amin'ny 2023. Fanampin'izay, ilaina dia ilaina tokoa ny porofo fa efa voalohanareo ny crédit an'ny Telma, ilay trosatrosainareo io izany an, mila hoe efa voalohanareo io fa tsy hoe ny any tsy voaloha dia aty indray ny alaina. Inona koa no mety hadinoko an? Ny antoko politika misy anareo an, ny antokom-pinoana misy anareo an, ny karatra fanaovana adidinareo an, ny groupe sanguin anareo an, ny taille amin'ny patalohanareo raha amerikana, ny taille amin'ny patalohanareo raha eoropeana, ny tiako tenenina izany dia hoe sarotra, tsy mora ny maka vola eto aminay. Miarahaba tompoko, saika hanontany hoe inona avy kay ny dossier ilaina raha hindram-bola ato aminareo fa nindrina tetsy amin'ilay anankiray dia ohatran'ny sarosarotra izany ilay dossier tediavin'zareo. Salut à toi, jeune entrepreneur, tu frappes à la bonne porte. Eto aminay an, tsy ianao no mitady ny vola fa ny vola no mitady anao. Izany hoe vao mifoha ianao maraina tonga dia misy ohatr'izao. Jenjina, jenjina, jenjina ny vola mihitsy. Avis d'imposition hoe, bulletin de salaire e. Ay! Ma chérie! Nga tsika any amin'ny préhistoire intsony? Atao inona intsony izany? Efa amin'izao 2021 izao, juste ianao hoe velon'aina mitsangana tsara, izay no important aminay an, dia afaka ampindraminay vola ianao an, tsy problème mihitsy izany. Izay ange no namboatra an'io vola io e! Izay no manana ny masomboliny io, izay no manana ny guanomadin'ny vola. Izany 4000 euros izany, inona ny irarahianay an'izany na tsy hamerina daholo ary ny olona rehetrarehetra? Zavatra ilainay fotsiny anefany dia izao kosany aloha e! Izao kosany aloha ilainay e! Ianao izany raha mindram-bola aty aminay, Ny maha samy hafa zany any amin'ny banky sasany ianao rehefa mindram-bola dia tsy dia ampahafantarina olona be satria hoe eh nindram-bola tany amin'ny microcred hono ry anona dia ohatran'ny mahamenatra. Eto aminay tsy mahamenatra izany mindram-bola izany. Eto aminay ianao an mindram-bola dia ampahafantarinao amin'ny réseaux sociaux. Tsy maintsy ampahafantarinao amin'ny réseaux sociaux hoe nindram-bola tary amin'ny anona izay. Izay kosany aloha mba hoe ifanarahana e. Dia izao, ianao ange rehefa mindrana vola eto aminay dia tsy ianao no mamerina azy e. Izay no mamerina ny vola indraminao. Koa raha tsy ianao no mpanakarena ko hamerina an'izany. Aia koa no hahita?